3X manolotra anao ny vaovao. Faly miarabantsika ny tokantrano indray amin'ity hariva ity ary manasantsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Ny farana omaly ny fivoriana tapon'ny filoham-panjakana sy ny gouvernemanta eo anivon'ny SADC, fivoriana izay nandraisan'ny délégationna malagasy no tarihan'ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina andeha arahantsika tato-baovao vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Ireo filoham-panjakana nandray anjara tao anatin'ny fivoriana tampony faha 1/20 filoham-panjakana sy ny gouvernemanta eo anivon'ny SADC dia niara-ny aiky fa nanimba ny toe-karen'ny firenena tsirairay mpikambana eo anivon'ny SADC nivalana aretina Covid-19 ary mbola ao anatin'ny fiarenan-doha ara-toe-karena ny firenena tsirairay. Ny filoham-panjakana ao anatin'ny SADC dia samy naneho ny fahavononana miaraka metraka ny fandriampahalemana sy ny fitoniana politika izay antoka amin'ny fanatratrarana ny tanjona fampandrosoana. Nambaran'ny lehiben'ny diplomatie malagasy Patrick Rajoelina. Nous sommes en famille, nous sommes avec nos frères de cette Afrique australe à laquelle nous sommes très fiers d'appartenir. Et je peux vous dire aujourd'hui que le président Andry Rajoelina est particulièrement heureux de se retrouver parmi ses frères, parmi ses pairs, parmi les dirigeants de cette Afrique australe. L'objectif, l'ambition et la préoccupation permanente du président Andry Rajoelina est de faire émerger Madagascar sur la scène régionale mais également internationale afin de nouer davantage de coopération économique et sécuritaire pour le bien-être de nos compatriotes malagasy. Ny momba ny fanatanterahana ny drafitra stratéjika ho fampandrosoana régional ny an'ny RISDP 2023-2030 ary ny momba ny fanatanterahana ny tondrozotra ny SADC amin'ny sehatra industria ary ny fanolorana ny tatitry ny komity misahana ny fitantanana ara-bola. Ny maha-olona ary ny fitantanan-draharaha no anisan'ny nodinihana nandritry ny fivoriana ny tampon'ny filoham-panjakana sy ny gouvernemanta eo anivon'ny SADC izay ny farana omaly tany Malawi. Ankoatr'izay, nanamarika ny fivoriana ny tampon'ny faha 1/20 SADC ny fifamindram-pahefana teo amin'ny filoha mozambikiana sy ny filoha Malawi izay hitarika indray ny SADC. Tapitra ihany koa ny fotoam-piasan'ny sekretera mpanatanteraka ny SADC ary andrasana izay solitoerana azy. Naneho ny heviny momba ny fidirana eo anivon'ny SADC ny mpahay fifandraisana iraisam-pirenena Julien Radanoir ary anisan'ny nambarany fa tokony ho tombony ho an'ny Madagasikara amin'ny fanarenana ny toe-karena izany, fanampanazavana eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy Tsirakotoarsan. Tokony hisintona tombony ao anatin'ny fidirana ao anatin'ny SADC i Madagasikara indrindra ao anatin'izao vanim-potoana ilaina ny fanarenana ara-toe-karena izao, hoy Radanoir Julien. Ny SADC izay tsena goavana tokony ho trandrahan'i Madagasikara araka ny nambaran'i Julien Radanoir. Tombony ho an'i Madagasikara raha mihoatra ny firenena mpikambana ao anatin'ny SADC ny fananana velara-tany afaka ambolena, koa mampirisika ny fanatanterahany diplomasia mitodika amin'ny fanondranana ity mpahay fifandraisana iraisam-pirenena ity. Io zany SADC na komezana ohatran'izay moa dia intégration régionale zany zay. Misy tsena ao ny SADC fotsiny zao dia any amin'ny 300 millions de consommateurs. Dia raha mijery ny membre amin'ny SADC ianao, pays du sida, pays de la sécheresse, zany ny ao, pays de la guerre, ny sasany ary guerre civile ny tiako lazaina io. Dia anjara Madagasikara no manana ohatran'izay, zany hoe tsy hoe faly amin'ny faoriny sasany fa eto amintsika ny tany amin'ny dadasika be 40 millions d'hectares eo ny terre cultivable eto Madagasikara, 10% fotsiny ny vovoly. Ary zay hoe soa ihany ary fa nisy an'le pandémie ity coronavirus mba hifiterantsika ato amin'ity satria midiny sistany hifiterantsika eto amintsika hiexploitera ny zavatra rehetra zany satria zay aorina kely eo tokony ametraka sika le zay le diplomatie d'exportation zay satria sika pays agricole azadinoana fa ny SADC mihitsy nefa nyteny hoe ho atao grenier de la SADC nareo Madagasikara. Ny komeza koa nefa nyteny an'izay, ny COI koa mbola nyteny an'izay fa itsika hatramin'izao zany ohatra ny tsy fantatra nefa be dia be ny zavatra azo atao eto Madagasikara. Tsika manana microclimat maromaro adapté à tout type de culture. Mafana be mangatsika be atonontonony fa itsika tsy mijery an'izany. Raha ny tokony izy zany mihitsy ary ny tokony fiterantsika. Ny marché régional na sous régional manko kelikely
zay tsika mifehan'io zay vao mifehan'ny mondialisation raha te hiditra amin'izany sehatra ngeza de ngeza zany fa tiara kely ohatrany manosahiranytsika atahoana moa no hoe andeha isahana ny mondialisation nefa tsy tokony hoe tremplin mondialisation ny marché régional ty intégration zay misy antsika ity raha itsika no exploiter antsika io zavatra io be de be ny tombontsoa azo Madagasikara zany hoe misy kio zany la France moa fa zany hoe zay zany afaka atao hoe miomantsika anao an'izay conquête ny marché régional zay. Nampatsiahy ihany koa i Radanoara Julien fa mora kokoa ny ahafahan'ny vokatra malagasy miditra amin'ny firenen'ny SADC. Izany dia noho ny fisian'ny fifanarahana ara-baritra iraisana ary indrindra ny tsy fisian'ny aba amin'ny entana eto Madagasikara makany amin'ireo firenena mpikambana ao amin'ny SADC. Ka zao tsindraka ao anatin'ny intégration régionale ngy dia misy ny hoe union douanière, misy zone de libre-échange, tsika ao anatin'ny zone de libre-échange ny SADC sy COMESA ao zany tsy mandoa aba amin'io zavatra io raha tena manaraka tsika manaraka norme internationale resaka qualité zany na quantité vitatsika zany zay lazaka hoe 300 millions de consommateurs ny SADC zany hoe marché anankiray ngeza be ho amin'ny Madagasikara raha mivonitsika fa raha tsy mivonitsika dia tsika indray lasa marché-ny olona eritreretra tsara fa amin'ny COMESA ny part de marché tsika 2% annuany à peine ny Mauricio efa manakatra ny 4%, ny Kenya dia efa mihoatra ny 43%. Dia nefitsika tokony havita zavatra be dia be fa dia zay. Araka izany dia mbola tena ambany 200 monja ny ampahan-tsena azo Madagasikara ao anatin'ny SADC ary heverin'ny mpahay fifandraisana iraisam-pirenena Radanoara Julien fa ilaina ny ampitomboana izany. Taorian'ny fivoriana tapon'ny filoham-panjakana sy ny gouvernement ao anivon'ny SADC dia nanatanteraka fivoriana ampitain-davitra ihany koa androany ny forum parlementaire ny SADC. Anisan'ny nandray anjara tamin'izany ny antenimieram-pirenena malagasy izay nosoloany député Tsiombe Masy Goulamalintena. Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Fanamby apetraky ny forum parlementaire ny SADC ny anafoanana ny herisetra noho ny mahalahy na mahivavy aty Afrika. Ahatratrarana izany nanapa-kevitra ametraka lalàna hitambarana entina hiadiana amin'ny herisetra mahalahy na mahavavy ny forum parlementaire ny SADC tao anatin'ny fivoriana no tanterahana androany nanomboan'ny faka-kevitra mikasika izany. Ny zavatra lansena zany karazana hoe loatipa ho volavolaina mahakasika an'io resaka violence basée sur le genre io. Ny zavatra nanontaniako teo tamin'ny réunion zay ataonay amin'izao io zany dia hoe ahoana ny fomba handaminana zany hoe raha mamoaka an'le lalàna zay zany ny SADC hiarahana dia nefa antsika efa nandany teto Madagasikara vao tamin'ny 2019 teo zay ataoko hoe lalàna première dame zay ny laninay tato amin'ny Assemblée nationale de efa namalina moa ny secrétaire général ny forum SADC forum parlementaire SADC hoe tsy maintsy ho jerena ho consultena daholo ny pays rehetra izay efa nanao an'izay fandaniana zay ary ho jerena par rapport amin'izay no handrafetana ny lalàna zany fa ny zavatra azo antoka araka ny teneniny zareo hoe mba ho lalàna matotra matanjaka mba hafahana hiaro an'izay violence zay eo amin'ny genre. Itohatra amin'ny 3 septambra ny faka-kevitra entina andrafetana ny lalàna hitambarana entina hiadiana amin'ny herisetra mahalahy na mahavavy tanterahan'ny forum parlementaire ny SADC. Momba ny fanovana ny gouvernementa indray dia ho an'ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena Razafy Andrôfa Brunel dia nanambara ny tena ny fahanisany ilaina sy tokony mahasoa ny gouvernementa vaovao ny fampianana ny vidim-piainana. Andeha arahantsika ny tati-baovao momba izay. Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Manana adidy mahita vokatra azo sampain-tanana ary miantraika amin'ny fiainam-bahoaka sy ny toe-karena ny gouvernementa vaovao ho ny filoha lefitry ny antenimieram-pirenena Razafy Andrôfa Brunel. Ny fampianana ny vidim-piainana no heverin'ity mpikambana amin'ny birao maritry ny antenimieram-pirenena ity fa ilaina tokony mahasoana haingana. I gouvernementa mipetraka amin'izao fotoana izao dia izy ilay resahan'ny filohan'ny repoblika hoe tsy manana fahafahana mihitsy hanao fahadisoana. Satria iarahantsika mahalala fa anisan'ny antony natongavana tamin'ny fanovana n'ilay gouvernementa
ny fitaraina ny maronisa tamin'ny voaka malagasy hoe miakatra be ny vidim-piainana ary miandrandra fanatsarana ny andavanandrony sy ny sosialy amin'ny akapobeny ny maronisa eto amin'ny firenena ka ny fahitako azy aloha zany de tsy maintsy hoe miompana be debe am'izay fandaminana sy fanamboarana ny vidiny entana ilainy andavanandro zay ilay gouvernemanta faharoa manatsara amin'ny akapobeny ny lafi ny toekarena eto amin'ny firenena zareo moa zany atreto dia maneho fahavononana de isorana ry zareo zay fa zay fahavononana zay nio ilaitsika sy andrasatsika mba hitondra vokatra miatraika amin'ny firenentsika zany amin'ny akapobeny. Amin'ny mahanosy any Madagasikara everiny député ny Congo Razafy Andjofa Brunel no sady efa minisitry ny fizahantany teo aloha fa tsy tokony ataon'ny gouvernemanta vaovao ambanin-javatra ny famana ny olona ny orinasam-panjakana Air Madagascar. Ny ministra vaovao aloha zany efa namin'ny toky fa hoe efa manana plan de relance izy na hoe manana paikady hoentina amin'izany fa everiko hoe zay paikady zay azo atsaraina foana ary afaka mivoatra miandalana arakaraka ny fandrosony ny raharaha fa ny rehetra aloha zany de mba miandrandra daholy hoe mba ho velona le aramady mba hitambelona le aramady mba azo fiaramanidina mba hipetraka araka ny tokony izy amin'ny maha orinasa malagasy ilay aramady satria zavatra mampalahelo ny hita tsara mihitsy ny fitotongana n'lay orinasam-panjakana atao anatina vanim-potoana lava nefa ohatra ny samy tsy misy tena hoe nivahatra na tena hoe rona tanteraka tamin'izay hoe fanarenana sy fanamboarana zay fa ohatra ny alaim-panany tena hoe so de misy ny eritreritra ho any amin'ny fivarotana na privatisation lay orinasa fa amin'izao fotoana zao zany fitondrana de vonina hoe anarina ary amerina ny loaniny ny zay fitaterana anabakabak'izay de mino fa raha tena hoe misy le finiavana petraka tsara le engagement azo tanterahana tsara io satria tsika nge nosy dikan'izay malalaka be ny tsena ary efa ny safidy tamin'ny fotoanandro ny mpitondra hoe ametraka le open sky na hoe ny fivelarana zay fitaterana nabakabak'izay mivoaka ny Madagasikara tsy mijanona fotsiny amina zotra amina firenena anankiray fa afaka misokatra. Anisan'ny vahaolana narosony filomaharitry ny antenimieram-pirenena manoloana ny olona ny Air Madagascar ny amitsorana ny fiaramiasa amin'ny Air Austral ary anaovana fifanaraha-piaramiasa amina zotra mpiara-manidina matanjaka. Naneho ny heviny momba ny fanovana ny gouvernemanta vaovao ihany koa Dany Rakotson andeha arahantsika ny fanampanazavana eo amin'ny sarin'ny vola ravoavy sy tsy Rakotoarsan. Tsy mazava ny vy napetraky ny fitondram-panjakana ary ny anatanterahana azy matoa misy ny fanovana ny rafitry ny gouvernemanta hoy Dany Rakotson. Ny isan'ny ministera izay nampiakarina ho amin'ny telopolo raha toa ka 720 izany teo aloha. Matoa misy an'ireny zavatra reny misy an'ireny hoe azo atao hoe montage angamba amin'ny fijeriko anazy dia satria tsy mazava tsara amin'ny politika tokony hitondrana ny fitondram-panjakana hatramin'ny voalohany. Raha nanana viana mazava tsara tamin'ireny moa dia resaka hoe IOM angamba aloha ny tena hitondrana ny fitondram-panjakana apetraka dia tokony efa mazava hoe inona ny poste ministériel tokony hisy mba ahafahana manatanteraka an'izay. Tsy mipetraka nefa an'izay zavatra izay dia amin'izao fotoan'izao misy fanovana satria voalohany indrindra tsy mipetraka loatra ny fanatanterahana le vina napetraka ny fitondram-panjakana fa dia atao vonjy-tavanandro fotsiny hoe ito zany le vaily rano fa zao hoe ito zany le vely rano fahafito hoe fahavalo hoe fahasivy fa ny zavatra miseho nefa ny vahoaka malagasy tsirairay amin'izao fotoan'izao amin'le resaka fiariana tsy mitombona ny resaka fandriam-pahalemana tsy mitombona ny resaka fahasalamana raha malala ny resaka covid ka zany zavatra zany ny tokony rehefa raha ohatra ka nanana politika na zavatsara mihitsy ny fitondram-panjakana dia tsy miovaova mihitsy ny ministera anatanteraka ny olona mety hovana rehefa tsy maharaka an'le ritme tokony ametrahany anazy fa tsy le ministera ka fisiny fiovaovana io dia ohatra mampiseho hoe misy olona tia napetraka fotsiny fa na tsy mifanaraka amin'le vina tokony vina tiany fitondram-panjakana apetraka ary. Fijery mihiba no entiny Dany Rakotson mikasika ny gouvernemanta vaovao nambarany fa sarotra ny ahafahana manantena fiovana amin'ny gouvernemanta misy amin'izao fotoana izao. Tsy misy antenaiko satria araka ny teneniko hoe ny fomba fiasa sy ny fomba fanao teo ihany ny teo dia tsika ve manantena hoe isy vokatra vaovao azo eo
zany tena raha filazan'ny fomba fiteneny hoe tena olona dala ozy izy manana tena hoe ny zavatra fomba fanao tsy niova anefa ny vokatra dedavina ho hafa ka zay zavatra zay no tsy manantena loatra satria ohatra ny resaka vonjy-tavananjy foana ny zavatra hitako tsy azo atao nefa ny hoe tonga de tsara anazy fa ho hitantsika eo anatin'ny enim-bolana fa raha ohatra ka ao anatin'ny enim-bolana ka jerena mividin'ny fiainana midina soma tsara jerena mifandripalemana fa mety tsara tsisy atahorana tsony hoe mandeha amin'ny arabe anao de misy voendaka mandeha anao amin'ny alina mba mivoaka de matahotra ny fiarina mba jerena ny zanakitsika rehetrarehetra fa mba mahita asa ny karama mba karama sahaza rehefa tonga ao anatin'ny enim-bolana ka vitan'ireo gouvernementareo zany zavatra de daviny vahoaka zany de navitany asany izy zay fa raha ohatra izy ka tsy mavitany asany ny fitondram-panjakana mihitsy angamba ny tokony miova gouvernementa ny asa no nisalohany gouvernementa vaovao ary andrasana ny zava-bitan'izy ireo ny marary ny vahoaka ao anatin'izany ny famahana ny olona tsy fandripahalemana no andrasana amin'ny gouvernementa vaovao hoy Branco Nantenaina mpitantana ny Dinantsimo Andrefana ity mpikambana teo anivon'ny CT teo aloha ity moa dia nanamafy ihany koa ny tokony sy ny fiaramiasa eo anivon'ny mpitandro ny filaminana ary ny dina mitaky ihany koa ny sy ny fanadiovana eo anivon'ny ministera ny fitsarana manana adidy mahita vokatra azo sampain-tanana ary miantraika amin'ny fiainam-bahoaka sy ny toe-karena ny gouvernementa vaovao ho ny filoha lefitry ny anteny merapirenena Razafy-Tsiandraofa Brunel ny fampienana ny vidim-piainana no heverin'ity mpikambana amin'ny birao maritry ny anteny merapirenena ity fa ilaina tokony masona haingana gouvernementa mipetraka amin'izao fotoana zao dia izy lay resahan'ny filohan'ny repoblika hoe tsy manana fahafahana mihitsy anao fahatsony satria irahantsika mahalala fa anisan'ny antony natongavina tamin'ny fanovana n'ilay gouvernementa ny fitaraina ny maronisa tamin'ny voaka malagasy hoe miakatra be ny vidim-piainana ary miandrandra fanatsarana ny andavanandrony sy ny sosialy amin'ny ankapobeny ny maronisa eto amin'ny firenena ka ny fahitako azy aloha zany de tsy maintsy hoe miompana be debe amin'izay fandaminana sy fanamboarana ny vidiny entana ilainy andavanandro zay ilay gouvernementa faharoa manatsara amin'ny ankapobeny ny lafi ny toe-karena eto amin'ny firenena zareo moa zany atreto dia maneho fahavononana de isorana ny zareo zay fa zay fahavononana zay no ilaitsika sy andrasatsika mba hitondra vokatra miatraika amin'ny firenentsika zany amin'ny ankapobeny amin'ny mahanosy any Madagasikara heverin'ny député ny Kongo Razafy-Tsiandraofa Brunel no sady efa minisitry ny fizahantany teo aloha fa tsy tokony ataon'ny gouvernementa vaovao ambanin-javatra ny famahana ny olona ny orinasa-panjakana Air Madagascar. Ny ministra vaovao aloha zany efa naminy toky fa hoe efa manana plan de relance izy na hoe manana paikady hoentina amin'izany fa everiko hoe zay paikady zay azo atsaraina foana ary afaka mivoatra miandalana arakaraka ny fandrosony ny raharaha fa ny rehetra aloha zany de mba miandrandra daholy hoe mba ho velona le aramady mba hitambelona le aramady mba azo fiaramanidina mba hipetraka araka ny tokony izy amin'ny maha orinasa malagasy ilay aramady satria zavatra mampalahelo ny hita tsara mihitsy ny fitotongana n'lay orinasa-panjakana atao anatina vanim-potoana lava nefa ohatra ny samy tsy misy tena hoe nivahatra na tena hoe rona tanteraka tamin'izay hoe fanarenana sy fanamboarana zay fa ohatra ny alaim-panany tena hoe so de nisy ny eritreritra ho any amin'ny fivarotana na privatisation lay orinasa fa amin'izao fotoana zao zany fitondrana de vonina hoe anarina ary amerina ny loaniny ny zay fitaterana anapakapak'izay de mino fa raha tena hoe misy le finiavana petraka tsara le engagement azo tanterahana tsara io satria tsika nge nosy dikan'izay malalaka be ny tsena ary efa ny safidy tamin'ny fotoanandro ny mpitondra hoe ametraka le open sky na hoe ny fivelarana zay fitaterana nabakabak'izay mivoaka ny Madagasikara tsy mijanona fotsiny amina zotra amina firenena anankiray fa afaka misokatra. Anisan'ny vahaolana narosony filoha maharitry ny anteny merapirenena manoloana ny olona ny Air Madagascar ny amitsorana ny fiaramiasa amin'ny Air Austral ary anaovana fifanaraha-piaramiasa amina zotra mpiara-manidina matanjaka. Tout au long de notre vie, rire nous rend plus forts. Ce que nous mangeons devrait en faire autant.
la vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Anohiatrany ireo ezaka eo amin'ny sosialim-bahoaka fampiroboroboana ny vehivavy sy ny fotom-pivelomany fanomezan-danja ny zon'ny ankizy ary ny ady atao amin'ny fiterahana aloloatra ireo no isan'ny lahara-pahamehana ho an'ny ministry ny mponina vaovao andeha arahantsika ny tady-baovao Jemy Maradaniel sy Mamy Rasamoily. Hotohizana ireo tetikasa miany sosialim-bahoaka rehetra. Ny tena goavana dia ny ady amikere amin'ny alalan'ny fametrahana vahaolana maharitra hitsinjovana ireo havana antsimo. Atsangana ihany koa ny tetikasa vehivavy miavitsy. Lahara-pahamehana ny fanomezana vahana ny vehivavy malagasy mandraharaha ary ampiroboroboana sy ampiana ny fikambanam-behivavy amin'ireo tetikasa mahazatra na ny activité génératrice de revenu na AGR hoy Ramatoa Soafiliry Prinsia, ministry ny mponina. Ny vina voalohany moa dia ny tetikasa vehivavy miavitra izay ao anatin'io no ahafahana manampy ireo vehivavy handray anjara amin'ny handray anjara ao anatin'ny fampandrosoana ara ekonomika eto Madagasikara. Ao anatin'io ihany koa no ahafahantsika mampiroborobo ny fikambanam-behivavy, association des associations na fikambanana. Izy koa ny tetikasa fanamboarana trano be ny vehivavy manerana ny nosy. Ao anatin'io no ahafahana mampivory mihaino ny hetahetan'ireo vehivavy, ahafahana manampy azy ireo amin'izay hetahetany izay sy manampy azy ireo koa amin'ny alalan'ny herisetra izay manjady amin'ny vehivavy sy ny zaza. Ary atao ihany koa holanjalanjaina ny taux de croissance sy ny taux de population amin'ny alalan'ny fangatahana projet de loi ary izany dia tsy maintsy mandalo alalana amin'io conseil de ministre sy conseil de gouvernement. Nomarian'ny ministra vaovao ihany koa fa tsy atao latsa-danja ny fanamafisana ny zon'ny zaza sy ny ady amin'ny fiterahana aloloatra. Itoy ny fandraisana mpiasan'ny ministeran'ny mponina ECD sy ULD. Tanjona ho iatran'ny ministra nisy ny fampandrosoana mipaka mivantana any amin'ny ady volan'ny vahoaka ka tsy hisy sokajin'olona na faritra adino amin'ny fampandrosoana. Omaly tolakandro moa no totosa ny famindram-pahefana teo amin'ny ministra mponina teo aloha sy ny ministra vaovao. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena, totosa Omaly tolakandro ny famindram-pahefana teo amin'ny ministry ny tanoa sy ny fanatanjahantena vaovao Awel Mamodali sy ny ministra teo aloha Tinuka Roberto andeha arahantsika ny fanadihadiana Norbert Akotomalala. Endrika mirana tao anatin'ny firahalahiana tanteraka no nanatanterahana ny fandrapahefana teo amin'ny ministry ny fanatanjahantena Omaly tolakandro. Nandritra ity fotoana ity dia namitina ireo zava-bitany goavana teo amin'ny fanamboarana foto-drafitrasa ny ministra Tinuka Roberto. Maro ireo foto-drafitrasa naorina manerana ny nosy ary ambaiten'ny filoha Andry Rajoelina no hoe tsy misy district ho adino intsony na dia ny ray azy. Nanaprofo zany ny asa natao tato tokoklasy tokovavy satria dia terrain manara-penitra miisa 2 no vita hatreto. Gymnase 1000 places miisa 5 ary gymnase 4000 places miisa 2 no efa natomboka ary ny sasany efa andalam-pahavitana hatreto. Piscine olympique anankiroa lehibe misy toerana 1000 places no naorina ihany koa ho an'ny Majanga sy ho an'ny Toliara. Fananiry ny terrain'olona tsara sy lafatra fa androany tsy nofinofitsony ry tanora malagasy fa manana ny kianjan'ny Barea natao ny filohan'ny Repoblika Itsika. Mino fa ny fandraisantsika ny lalao nosy 11e édition zay atao eto Madagasikara amin'ny 2023 dia efa ho vita tanteraka ireo foto-drafitrasa ireo ary tsy ho latsa-danja amin'ny hafatsika aty Afrika amin'izany fananana foto-drafitrasa manara-penitra ho an'ny tanora sy ny fanatanjahantena izany. Nahazo tombony ny tenako hoy ny ministra vaovao Awel Mamodali satria ministera efa nahatratra ny hafainganam-pandeha notakiana no vatany. Tsy hanova ekipa mpandresy ny tenako hoy izy. Ho anareo mpiara-miasa mazava angamba zay fanazava-kely teo. On ne change jamais
une équipe qui gagne. Tsy kabary fotsiny diako reto fa hiasa ampandroso an'ity département de Digne. Teo am-pamaranana dia samy nisaotra ny filoham-pirenena sy ny prime ministre izy mirahalahy reto no ny fatokisany napetraka tamin'izy ireo. Totosa omaly ihany koa ny famindram-pahefana teo amin'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena teo aloha Andriamatoa Tsinoka Roberto sy ny ministra lefitra misahana ny tanora Ramatoa Juliana Ratovson. Andeha arahantsika ny tati-baovao momba izay. Olona tsy vaovao manoloana ny tanora malagasy Ramatoa Juliana Ratovson izay isahana ny ministera ny tanora. Isan'ny tena nahafantarana azy ny fidinana ifotony fon'izy ny tanandraikitra tamin'ny mahatale jeneraly ny tanora azy. No amafisiny izany nandritra ny fandraisam-pitenenany tamin'ny mpindram-pahefana fa hotohizana ny fidinana ifotony sy fijerena akaiky ny olana ny tanora. Zany raha ny andraikitra izay nakina amin'ny tenako dia tsy andraikitra vaovao akory. Fa efa tao anatin'izay fampiroboroboana ny tanora mahatale jeneraly ny tenako teo aloha fa kosa miakatra misehatra avoavo mba hitondra n'izay fampandrosoana ho an'ny tanora malagasy izay mandrafitra ny fitopolo isan-jato ny mponina eto Madagasikara. Eto ny tenako dia mampiseho fahavononana tanteraka. Ary raisiko ilay tenin'ny mpanolotra fitenenana hoe tsy ho haingona birao akory. Raha ny fahitanao ahy hatr'izay dia tsy haingona birao fa nitety eny fotony, mijery fotony ireo tanorantsika. Dia mamerina n'izay fahatokiana izay amin'ny fanatanterahana ny asa ary mampanantenana ho an'ny mpiara-miasa izany na ho an'ny tanora malagasy rehetra tsy akanavaka. Fa noho ny fananantsika ministra lefitra tanora izay tanora mahafantatra ny mahazo an'ny tanora sy ny izay mahasoa an'ny tanora dia eto indrindra ny tenako hiasa ho an'ny tanora malagasy. Voninahitra ihany koa izao fanendrenahy izao ho an'ny faritra ny aviko dia ny faritra aloatra mangoro. Efa ely zahay no tsy nanana ministra ka isaorana manokana filohan'ny repoblika, isaorana ihany koa ianao Andriamatoa ministra Tsinoka Roberto ny amin'ny fanomezana n'izay sehatra ho an'ny aloatra mangoro ao anatin'ny gouvernemanta izay. Zay milava, zay mifohy mamerina ny fanomezan-toky ary filamatra zay raisiko hatramin'izay dia ny hoe obligation de résultat. Aleoko tsy manao raha tsy misy fahavononana, raha tsy misy ihany koa fahasahina ary raha tsy hoe mahomby, tsy maintsy misy vokatra ary tsy maintsy mitondra fiovana. Nitsotra any sy nankahery Andriamatoa Juliana Ratovson ny ministra Andriamatoa Tsinoka Roberto izay isan'ny namolavola ity ministry ny tanora vaovao ity. Hivadika amin'ny resaka fahasalamana indray isika. Androany no andro faharoa nanatanterahana ny andiany faharoa amin'ny vaccine Covishield AstraZeneca. Raha ny tazana teny amin'ny hôpital Joseph Ravoahangy Andrianavalona moa dia nizotra mpilaminana ny fanatanterahana izany. Andeha arahantsika ny andindiny eo amin'ny sariny Jemmy Mara Daniel sy Mamra Samuel. Tamin'ny 12 latsaka teo dia mbola filaharam-be no tazana tetsy amin'ny ivitoerana fanaovam-vaksiny fanefitry ny coronavirus tetsy amin'ny hôpital Joseph Ravoahangy Andrianavalona. Nizotra tamin'ny mpilaminana ny fanatanterahana izany na dia teo aza izay filaharam-be teny an-toerana izay. Matsiaro tena ho voaharo indrindra mitranga sarotra na coronavirus ireo nahavita ny vaksiny dose faharoa raha toa ka mbola ho sanatry tratrany izany aretina izany. Mba milamina kosainy zany, mba milamina kosainy mba tsy ho tratran'ilay hoe altérance dia mba zay dia mba afaka mba miaro koa zany fiarovana ilay zany. Ilay olona zany zao manomboka tonga saina ilay olona amindreo zany ilay vaksiny. Fa tamin'ny voalohany zany tsy dia ampy ilay fanabeazana an'ilay olona amin'ilay vaksiny. Pelabe koa ngesako mandeha dia tsy nisy fanazavana tsara loatra voatra miandry fotsiny ilay olona sao hoe izay mba hoe le manao vaksiny hoe raha ohatra raha voan'ny coronavirus zany dia tsy manao forme grave le izy dia zay mba nahateloanana ao an'ilay izy faly satria tsy dia matahotra intsony hoe forme grave raha sanatria voany ary manita ny olona aloha hanao vaksiny
zava-dehibe le izy. Raha teny amin'ny hôpitaly Joseph Ravangendrinavalina no nanokafana ny vaksiny AstraZeneca andiany faharoa dia efa miparitaka eny anivon'ireo CSB2 sy toerana maro isa 9 izy ireo manomboka tamin'ity androany ity. Ho an'Antananarivo renivohitra dia afaka manao izany eny amin'ireo CSB2 akaiky azy ireo izay efa nahavita ny andiany voalohany, fa eo ihany koa ireo CSB2 ny commune, ny Osty sy ny Ami tetsy Behoririka, ny Senoso ary ny DCSM Ampahibé. Ho an'ny Antananarivo Atsimondrano dia misokatra ho an'ny fanaovam-baksiny fanefitry ny Covid-19 AstraZeneca ho an'ny deuxième dose ihany koa ireo CSB2 rehetra. Torak'izany ihany koa ny distrikana Avaradrano, ny CSB2 rehetra sy ny CSRD Ambomangakely. Misokatra ihany koa ireo CSB2 rehetra ao amin'ny distrikana Ambohidratrimo ary ny ao amin'ny Bani Ivato. Nanao fanentanana ho an'ireo mpampiasan'ny lalana ao amin'ny faritra Itasy ny Gendarmerie ao an-toerana manoloana ny loza misesisesy amin'iny lalam-pirenena voalohany iny. Nahitana zazakely tokony ho volana teo tao amin'ny toerana iray tao Fianaratsoa Maliariva, andeha arahantsika ireo vaovao tapatapany. Manoloana ny fiakaran'ny tahan'ny lozam-pifamoivoizana mitomandavana amin'ny lalam-pirenena voalohany tato ato izay nahitana tranga misa 9 tao anatin'ny 2 herinandro dia nanao hetsika fanentanana ireo mpampiasa iny lalana iny Gendarmerie-pirenena ao anatin'ny faritra Itasy, Arivomamy, Mearnarivo mba hisorohana ny loza. Nahatratra 7,900 ny isan'ireo fiara, 570 ny moto, 420 ny bisikileta, 770 sarety ary mpandeha tongotra no voentana nandritra izao hetsika izao. Maro ireo fiara-nomena fampitandremana noho ny tsy fanarahan-dalàna madinidinika. Zazakely tokony 4 volana eo no hitan'ny fokon'olona teo akaikin'ny Totobato akaikin'ny Cité Imandry Fianaratsoa Maliariva, mbola velona soamatsara. Efa naterina any amin'ny mpitandro filaminana ity zaza ity, hatreto dia mbola tsy fantatra kosa izay ray aman-dreniny. Raim-pianakaviana iray efa lehibehibe somary fotsy volo najanon'ny taxi brousse teo Sambaina ny alatsinainy teo, voalaza fa mamo izy. Hatreto tsy mbola fantatra izay tena niseho tao anatin'ilay taxi brousse fa nampidinina teo Sambaina ity olona ity ary nanohy ny lalana ilay fiara. Tsy nahatsara tena rangahy, nalainy lehiben'ny fokotany saingy tapitra ny ainy noho ny hariva ny andro. Nahato ny fitsarana ny fanadinana baccalauréat ao Antsiranana, nidina an-dalambe ny tahaka ny karaman'ireo mpampianatra mpitsara izany izay tsy mbola nahavoaray ny karaman'izy ireo tamin'ny taona lasa. Tsy mitoka-monina intsony ny distrikana Analalava ao anatin'ny faritra Sofia satria dia vita tanteraka ny lalana izay mampifandray any Antsohy sy Analalava, fa nomboana ity fanamboarana ny lalana ao Analalava ity fa ity amin'ireo distrika rehetra ary ny commune ao anatin'ny distrika 7 mandrafitra ny faritra izany no anatanterahana izany fanamboaran-dalana izany, hoy ny lehiben'ny faritra Sofia. Tady Bavao, Jemima Daniel. 730 taona ny ainana tao anaty lalan-dratsy sy ny toka-monina rehefa fotoan'ny fahavaratra na asara ny mponina ao anatin'ny distrikana Analalava faritra Sofia. Lalan-dratsy izay nampikantso tanteraka ny fampandrosoana ao anatin'ity distrika ity. Lalana eo amin'ny 20 kilometatra saingy ao anatin'ny ora 7 no anatanterahana azy noho izay aratsin-dalana izay. Nanapa-kevitra ny governoran'ny faritra Sofia fa atao lalam-pahamehana ny tsy maintsy anaovana ny lalana mampitoy ny distrika 7 ato anatin'ny faritra Sofia ka namboarina voalohany tamin'izany ny lalana mihazo Analalava. Ho atao daholo aloha ny lalana mampitohy ny distrika ka agnatin'izay moa zany Analalava, Belanina dia Befandriana Nord ary Mandritsara. Natomboka taty amin'ny distrika ny Analalava ny fanamboarana. Ny antony moa dia tsotra. Analalava destination touristique izay hianteherana, anisany hianteherany fampandrosoana ato amin'ny faritra Sofia satria manana antsika ireo nosy anisany tsara indrindra, nosy lava, nosy Tanifaly, nosy Valiha, nosy Saba, manana ny morontsiraka anisany madio, tsara, reny anjajavy regny sy ny sisa izay maro tsy voatanisa. Ka natomboka avy taty Analalava ny asa fanamboaran-dalana ary koa noho ny antony manokana tany amin'ny 1987 izany hoe 430 taona lasa zay no nanaovana terrassement fanamboaran-dalana mampitohana Analalava farana. Tsy nisy nanamboatra tsony raha tsy atsika miteny zao.
ka rariny de rariny aloha zany mba misokafana agnalalava hampandrosoantsika ny agnalalava ka io izy vita io terrassement fa ho atao périodique zany ny entretien io lalana io mba tsy ahatonga azy ho ratsy be sahala am'le nampijaly ireo mpampiasa lalana hatrizay tao anatin'izay taona maro izay ity lalana mampitoy any renivohitry faritry Sofia ity sy Analalava ka nankasitraka ireo mpitondra ireo mpampiasa lalana indrindra fa ireo mpitatitra. Tegna nampanahirana zay teto aloha le lavadavaka zany lavadavaka amin'ny lalana. Izy aloha lalana baka marikitry fa noho ny aratsagna lalana teto aloha zany tegna nampijaly zay zany karaha nahalavitry fa izy tegna fa eo amin'ny 3 heures de temps 4 heures de temps farany hela fa avy ko avy Mbarjebe mandeha antsy zany magnano 5 heures de temps Mbarjebe antsy fo frais maloha mbala tegna ninay maloha nebaka tsirinakitra na sara na mentany fa izy amizao mbala nitanany amin'ny prix nazy taloha koa 50 000 francs Mbarjebe antsy isoragna be maloha mpitondra jiaby mpitondra ambony tegna misaotra le fa vitagnany lalana le lalana nampijaly zay teto aloha zany tegna soragna betsaka zany mpitondra zany misaotra betsaka ny gouverneur sy ny tariny président jiaby zany tsy tokamonina intsony ary iva tanteraka Analalava araka izany satria dia vita rarivato ny lalana ao an-tampon-tanàna voarina ny seranatsambo efa ho vita tanteraka ihany koa ny hôpitaly Manarapenitra ary efa nomboka ny asa fanamboarana ny birao ny APMF anampy ireo misehatra amin'ny fitaterana an-dranomasina ato amin'ny faritra Sofia izay ajoro ao an-toerana. Itoy amin'ny fanamboarana ny lalana miazo ny distrikan'ny Befandriana Avaratra, Mandritsara ary Bealanana araka izany ny fanamboarana atao anatin'ny faritra amin'ny alalan'ilay fampitaovana avy amin'ny filoham-pirenena raha toa ka ny faritra no miantoka ny fandaniana rehetra. Iverenantsika indray ny resaka fanatanjahantena teo amin'ny lalao voalohany izay nikatroan'ny Mahajanga sy ny Fimpirizo avy eto Antananarivo ny farany herinandro tao Mahajanga dia nivoaka mpandresy ny mpilalao zokiny avy eto Antananarivo tamin'ny isa 17 andeha arahantsika ao anatin'ny fanadihadiany Norbert Kotomalala ny momba izay. Fandresena ray ho an'ny Fimpirizo roa ho an'ny Mahajanga tamin'ireo lalao telo ara-pirahalaina natao tany Mahajanga ny farany herinandro teo amin'ny lalao voalohany izay arahantsika amin'ny sary dia resin'ny Fimpirizo manao maitso tamin'ny isa 75 ny ekipan'ny Parkazy manao manga. Raha nendry taloha tamin'ny ankapobeny dia nanatompo teo amin'ny lafin'ny teknika ny mpilalao zokiny avy ao amin'ny Fimpirizo na dia nanatompo teo amin'ny fahaizana milalao amin'ny fasika sy ny toetrandro mafana aza ny mpilalao amin'ny Mahajanga dia tsy nahavita nanohitra ny Fimpirizo. Teo amin'ny fizara-potoana voalohany dia efa nitarika tamin'ny isa 15 ny Fimpirizo izay nahatonga baolina nety tanana roa. Teo amin'ny fizara-potoana faharoa dia niezaka nanohitra ihany ny ekipan'ny Parkazy Mahajanga saingy tsy nahavita nandavo ny mpilalao zokiny vao amin'ny Fimpirizo. Marina fa saika mihoatra ny 20 taona avokoa ny mpilalao an'ny Fimpirizo raha mbola ao amin'ny sokajy divisiona voalohany kosa ny mpilalao an'ny Mahajanga. Resin'ny ekipa voafantina vao Mahajanga tamin'ny isa mazava 30 no 70 ny ekipa zokiny mihoatra ny 17 taona Fimpirizo Antananarivo ny adiny lalao saingy manatompo teo amin'ny fahaizana amin'ny lalao amin'ny fasika sy ny hafanana moa ny mpilalao an'ny Mahajanga. Teo amin'ilay lalao roa farany dia nobatain'ny ekipa voafantina avy ao Mahajanga avokoa ny fandresena. Teo amin'ny lalao faharoa dia resin'ny ekipa voafantin'ny Mahajanga manao fotsy tamin'ny isa mazava 30 no 70 ny mpilalao zokiny Fimpirizo mihoatra ny 12 taona manao akanjo mena. Noporofon'ny mpilalao ny Mahajanga ny mahadivisiona voalohany azy nanatompo teo amin'ny tanjaka sy ny fahaiza milalao amin'ny fasika izy ireo ka mora ho azy ireo no nandresy. Hita ho sahirana kosa ny mpilalao zokiny avy eto Antananarivo izay tsy zatra milalao amin'ny fasika sy ny andro mafana. Azo lazaina kosa fa mitovitovy ny lafin'ny teknika izay hita ho nanatombo aza ny mpilalao zokiny avy eto Antananarivo.
Nampanantena moa ny mpitatana ny ligy ny Boeny fa isy ny lalao miverina ifanandrina ny rototo eto Antananarivo. Lalao isan'ny tena niady ny fionana teo amin'ireo mpilalao sangany ao Boeny sy ny mpilalao sokajy 70 taona avy eo amin'ny Fimpirizo tamin'ny Sater de Terre no nisarahany rotonta 13-12 izay nivoahan'ny Boeny Pandresy. Lalao isan'ny tena nanasan'ny mpankafy taranja baolina lavalava atao Boeny ny fionana teo amin'ny ekipa voalohany mivondrona eo amin'ireo mpilalao sangany ao Mahajanga sy ny mpilalao ny Fimpirizo mihoatra ny 70 taona manao akanjo maitso. Resin'ny Mahajanga tamin'ny Sater de Terre 13-12 ny Fimpirizo dia efa mpilalao veteran azy dia afaka nanome lesona astrapa ho an'ny mpilalao ny Boeny. Somary nanamaloka kely ny lalao ny rotonta ny fomba ny tantanan'ny mpitsara ny lalao hoy Jona mpanazatra ny Fimpirizo. Dia ny raha nahita teo moa fa tsy mahazo avantage mihitsy zany le Fimpirizo fa raha mitady kely makany amin'ny tany le mazava dia tonga dia arrêtena. Mandeha ny progression le baolina mandeha makany amin'ny tany le mazava dia tsofy natao hors-jeu izy moa ma-arbitrage zay nga mahafantany azy fa resana zany misy ihany koa lesika eo amin'ny joueuranay amin'ny fanarina baolina, misy ihany koa lesika eo amin'ny fratena occasion zany hoe misy jerevana mba hananarana sita anaitsina sy anamboarana ny amin'ny manaraka anay zay fa ianao tsy voatery hoe tsy maintsy eto foana koa akorina eto fa mba misy tsy mety ihany koa mba ahafahana manabotsy. Zalo afa-po amin'le baolina ataon'ny mpilalao na ny mpilalao voalohany, ny lalao faharoa na ny lalao fahatelo afa-po satsia hita hoe nampiseho ny zavatra rehetra natao izy, nampiseho ny tandraka, nampiseho ny hery, nampiseho ny fahaizany fa io moa hitanao ihany eo ambony kiandra zay ny lalàna misy ny lesy misy maresy dia zay ny zava-misy dia malaika aloha satsia hoe resy ny ekipa. Afa-po tamin'ny zava-bitany kosa ireo mpilalao zokiny na dia teo aza ny andro mafana sy ny kianja fasika. Amin'ny fijeriko an'ilay lalao aloha zany dia nahafa-po satsia efa nanomana an'ilay lalao saingy izy aloha zany vita hatramin'ny farany lalao saingy fotsiny hoe le arbitre moa zany avy aty amin'le faritsy ny Majunga dia asa nanotongilana kely izy dia manao ataky zay manao ataky dia very mifaoty any amin'ny taninay dia zay zany nahatonga an'le joueur ohatrany hoe nahafanafana-po be nefa na izany naty zany ary nahafa-po ny lalao, nahafa-po ny dianay taty satria ny anay koa moa le hoe ambiance sy ny fanalana azy zany amin'le hoe ringby-an'ny vetera ka dia mbola anomo zay amin'ny lalao fa tsy dia voatery vitan'iny ny lalao anay fa mbola itoy lavatrany to le ary. Maro be ireo mpankafy taranja baolina lavalava avy aty Antananarivo ny tonga tany Mahajanga nanatrika ity lalao ity. Bela velona ny rugby malagasy dia makasitraka ny Fimpirizo izay tonga taty amin'ny ligy ny Boeny dia maneho fisaorana ihany koa ny ligy ny Boeny nandray an'ireto olona avy any Antananarivo reto. Tsisy azo ambara fa makasitraka dia mahita hoe mitombo be ny voan'ny ankizy aty amin'ny faritany fa mila zavatra ohatr'izao dia akinina amin'ny olona izay mitantana ny fédération aoriana. Afa-po tamin'ny fanianana natao Mahajanga ny mpilalao rehetra avy ao amin'ny Fimpirizo. Ao anatin'ny lanonana no ieritreretan'ny Star amaranana ny fialan-tsasatra ny taona 2024 ho fanomezana fialam-boly ireo mpiala-sasatra dia isy ny hetsika izay ho karakaraina ny 17 hatramin'ny 20 aogositra izao dia ny tournée Star Janga 2024 no safidiana manokana moa i Mahajanga hikarakarana izao hetsika izao izay hetsika voalohany sady goavana no isy toerana mamin'ireo mpiala-sasatra avy amin'ny lafivaliny nosy fanazavana. Ty fankalazana zany fa ataontsika hoe famaranana ny mpampiala-sasatra amin'ny taona 2024 ary noho ny fahafahana indray mikarakara hetsika ankalamanjana dia pariza eto amin'ny Star sy ny faritra Boeny ary ny commune Mahajanga moa zany mikarakara indray ny hetsika tournée Star 2021 tournée Star Janga 2021 la destination familiale. Io hetsika io zany dia natao hamarinana zany ny fitaom-pialan-tsasatra ahafahana ihany koa zany manome felam-boly ary ireo mpankafy amin'ny Star sy ny vokatra Star dia mandritra ny 3 andro zany io hetsika io no ka tanterantsika dia ny 17 ka hatramin'ny 19 ny volana aogositra. Toerana roa no ahafahantsika miala voly amin'ny fotoana io dia ny eny amin'ny Grand Pavois rehefa tontolo andro ary eny amin'ny Bord kosa rehefa tonga ny Takarivo.
isy etsika maro izay hoiteny toerana kilalao ho amin'ny ankizy ho an'ny lehibe ahafahana mahazo loka foana moa zany miaraka amin'ny vokatra tsara maro misy ihany koa ny karavanina dégustation izay hoentina zany mitety quartier maromaro Mahajanga dia mampafantatra ihany koa ny vokatra vaovao chinois ary farany dia misy ireo ataontsika hoe concert irahana peut-être affiche maro animation musicale sy animation DJ ihany koa zany ahafahany olona miala voly sy manjifa vokatra tsara amin'ny vidiny mirary dia mirary dia mirary dia toerana ankoatran'izay rehetrarehetra izay izay efa mety hoe mahazakatsika ihany tsara manamarika fa noho ny amiana ara-pahasalamana izay mbola mifetra foana hatramin'izao dia voafetra ny toerana any amin'ireny etsika rehetrarehetra izay hokarakarana ireny misy foana ny dispositif de sécurité sanitaire izay ho apetraka anatiny raha tsy tenenina fotsiny amin'ny hoe fitsapana température fanomezana gel alcoolique eo koa ny fanelanelana ny toerana rehetrarehetra isin'ny latabatra seza satria mbola tsy afatsika amin'izao fotoan'izao ataontsika hoe hifanesika loatra ny toerana ireny ankoatran'izay zava-baovao ihany koa hita dia ny etsika karakara ny kopakelatra amin'ny le atao hoe tanàna madio izy io zany dia tsotra ihany ny antony voalohany ampafantatra ny olona zany hoe sensibilisation amin'ny gestion na déchet plastique izay mety ananantsika rehetrarehetra any trano faharoa fametana an'ireo olona ireo anaran'le déchet plastique eny amin'ny baka collecte izay hoentinay le Mahajanga amin'ireo fotoana ireo. Mifarana hatretondray ny fampahalalam-baoantsika amin'ny ity hariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany misaotra ihany koa ny Charmel Beauté etsy apasapito nanao ny taovoloky sy ny tarehako indray androany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray 3X nanolotra ianao teo ny vaovao